Zoma afara no an'ity volana desambra ity, zoma afara ihany koa an'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity tonga soa eto amin'ny fampahalalam-baovao ny ABC amin'ity alina ity, manasanao mpanajana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany anomboana ny tapany voalohan'ny fampahalalam-baovao ny atente na ihany koa ireo andrasan'ny olom-pirenena sy ny mpisehatra eto amin'ny firenena ny hoe hanao ahoana tokoa no andrasana mikabaryny filohan'ny repoblika amin'nyity faran'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Maro moa ireo nitondra ny fanehokevana sy ny fomba fijeriny amin'izay hoe andrasana izay hiarahantsika toy izao ireo vaovao ireo. Fifidianana ho fantatra ao aorianan'ny fivoriam-be ataon'ireo mpikambana eo anivon'ny CENI amin'ny fiandohan'ny volana janoary ny sosokevitra amin'ny datim-pifidianana kominaly sy solombavam-bahoaka ho ny filohan'ny CENI tany Tomasina Omaly. Nanamafy kosa anefa izy ireo fa tsy maintsy atao anatin'ny telo volana voalohany amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity no anaovanareo latsabato roa ireo. Ankoatra ny tetiandrom-pifidianana izay aroso amin'ny mpanatanteraka, ny CENI ihany koa no ampahafantatra ny momba ny anatanterana izany fifidianana izany amin'ny taona ho avy io. Ho fantatra tsoely ny makasika ny tetiandro, makasika ny fifidianana, na io fifidianana ben'ny tanàna, na io fifidianana solombavam-bahoaka, na ny fomba anaovana izay fifidianana zay a dia ho ampafantarinantsika mety tsoela, fa ivory moa zany mbola maharitra ny CENI amin'ity volana janoary ity, voalohan'ny volana janoary eo a dia misy a ny fanaovanay ny sosikevitra zay alefa mankany amin'ny gouvernement tsoela tsony de fantatratsika. Ankilany mandra-piandry izany dia manadio ny lisy fifidianana izay ampiasaina amin'ny fifidianana manaraka ny CENI. Raha ny tombana dia lisy fifidianana vita ao anatin'ny halina atao amin'izao no ampiasaina amin'ireo fifidianana roa ireo. Maro mantsy ireo mpifidy no voakasika ity fanitsiana ity, indrindra ireo tsy tafiditra sy tsy afaka ny fidy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo, ireo izay feno 8 taona, ireo tsy maintsy ny findramonina, fa misy ihany koa ireo mpifidy maty ka tsy maintsy esorina anatin'ny lisitra. Sehatry ny asa, taona mangidy ho an'ny syndika sy ny mpiasa malagasy ny taona telo amby roapolo sy roa arivo, hoy ny fivondrona ny syndikalista maro niaraka nanao tatitra androany. Niara-ny antson'izay avokoa izay syndika samy seho manohitra ny tsirary ny tsy miresaka amin'ny anao manjery hoy izy ireo. Fananjena maro isan-karazany, fanapahana karama, tao ny affectation disciplinaire zay mitsiaradrariny tsy fanaraka amin'ny lalàna velo eto Madagasikara. Onay tsy miankina moa zany na de ataontsika hoe refusera ny demande d'autorisation eny amin'ny inspection de travail a, raha taloha ngamany raha misy zany hoe refus zany a de misy ny fampiakarana na recours hiérarchie a na recours judiciaire, fa amin'izao fotoana zao a sans recours tsony a fa de mievaeva eo ny mpampiasa sady tsy raisy ny mpiasa miasa tsy aloha ny karama, zany hoe zany tafiditra amin'ny fanjakana tsy tandalàna Madagasikara amintsika miteny zao a, fa ny mpitondra no lalàna dia izy ny mametraka amin'izay tiany atao. Nanamafy izy ireo fa tsy lefitra velively ary mbola anoy sy anamafy ny tolona amin'ny taona ho avy. Ny syndika tsy miondrika ary ny syndika tsy milefitra ihany koa, fa rehefa mbola manaraka ny lalàna sanorary ny fitakiana taonay a niny no antrojay apetraka dia mijoro marikariva ny syndika ary tsy afaka tsy hanny asa mihitsy na ho iza samborona eto na io samborona eto, ka mbola manaraka ny lalàna ny zavatra ataonay a dia mijoro mandrakariva ny syndika. Na ho efatra amby roapolo sy roa arivo tsika, na ho dimy amby roapolo sy roa arivo tsika, na roviana dia ny syndika mijoro mandrakariva. Etsy an-danin'izay miandry ny fanjakana ny melanja ny sehatry ny fampananana asa sy ny sosialy izy ireo ho amin'ny ho taona ho avy io. Voalohany a manahoana ny resaka karama, zany hoe le karamanidina teo ve zany hiakatra tena ray voalohany zany ary andrasana ny fiakarana zany ohatra hoe hitodika izy faharoa dia mitrasika an'le hoe ny fiainarana sosialy tsika tsara satria ny fitokonana teo aniva kinapitra tamin'ny fotoanatinyty taony tya enjanabe manahoana efa lamy daty ny lalanao vary mangatsika izay code de travail statut général des agents publics ny fonctionnaire re zany vary mangatsika tamin'ny tetoko endrasina zany hoe reo le fototry n'izay maha sosialy azy zay ka resaka mpiasa zay zany vary mangatsika endrasina ho azyzay fanjakan'ny gouvernement tamin'ntsanganao. Tsy aivina fa isan'ireo nakarina fitsarana vokatry ny fanehokevitra i Barsona Rakotomanga ary mbola miandro didim-pitsarana amin'izao.
toy izay ihany koa ny mpitarika ny syndika ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ny professora Ravelomirina Samy Gregoire amin'ny 30 ny volana janoary ho avy izao no hivoaka ny didim-pitsarana mahakasika ny raharaha ny enjehana azy ireo. Amin'ny alahady no anao ny kabary famaranana ny taona ny filoha ary tombanana iresaka ny momba ny asa amin'ny taona manaraka. Samy manana ny andrasana ao anatin'izany lahateny izany rehetra fa kosa isan'ny tena hitambahana sy nazona fanehokevitra maro ny mikasika ny lafiny sosialy fa indrindra ny fampiakarana ny fahefamividiny isan-tokantrano ahafahana miatrika ireo olana mividiny entana sy ny olana ara-tsosialy maro iainana ankehitriny hoy ny fikambanany mpiaro ny zom-panjifa fimizom-pam. Ny andrasanay mpanjifa. Zay mpanjifa mafy miandra mafy mihitsy ampitoa zao zany de hoe misy ovana ny fiainan'ny fiainam-bahoaka satria sahirana ny vahoaka a zany tena mametraka mihitsy sahirana ny vahoaka mety voatsinjo le telelele hoe vahoaka tena farany zay madinika mety voatsinjo koa ny olona mpanankarena fa ny vahoaka tonotonony tompoko zay tena mijaly a sahirana tsisy mpijery tsisy mpia ary ao anatin'ny tena hoe fitaitaina lavy isan'andro isan'andro hoe ahoana ny fiainanay satria manantena zavatra mihitsy izy hoe fanovana ny fomba fiasaitra rehetra amin'ny kapobeny mihitsy ao zany resaka ohatra hoe io zao ny jirama hitatsika ny fitateram-bahoaka fitateram-bahoaka zany monsieur président tena mijaly be ny vahoaka amin'ny fitateram-bahoaka amin'izao fotoana izao tsisy miraharaha commune urbaine Antananarivo zany tsy miraharaha ny mpandeha mihitsy tsisy mikarakara mihitsy zany mpanjifa zany amin'izao fotoana zao miodina andany ankamaroan'ny taxi be mitariandy any amin'ny commune urbaine Antananarivo ny mpanjifa tsisy mpiraharaha tompoko ny atete tsy miraharaha ny atete manao sarinandy fotsiny a any amin'ny maka vola amin'ny many folda sy ny namany ary fotsiny a fa tsy miraharaha na any amin'ny national io na any amin'ny régional io na suburbaine io indrindraindrindra ny fahefamividy ny vahoaka ny fahefamividy ny tena andrasanay tompoko mba isy fanovana satria io vidim-piainana io tsy maintsy hiakatra foana io ka raha tsy ny fahefamividy mihitsy ny amboarina jerena tsisy zavatra raravanina zany ny fiainam-bahoaka sahirana foana ny vahoaka zay zany zavatra tsy maintsy tonga de efa andrasanay ho antena ara vao tsy voajery fahefamividy io a de tsy manantena zavatra mihitsy ny vahoaka. Tsy mifanalavitra amin'izay ny hevitra ireo syndikan'ny mpiasa mila manahina ny toekareny isika rany fanehokevitra ary mila mifandanja ny fampiakarana ny karama na ho an'ny tsy miakina na ho an'ny fanjakana manoloana ny fiakarany vidim-piainana. Nomarian'izy ireo fa ao anatin'izany tetika asa mivaingana no mila petraka fa tsy hanohy ny fodrafitra azy izay tsy hipaka any amin'ny fampandrosoana. Ny mpiasa moa izany mpiasa malagasy amin'ny ankapobeany a dia tsotra ihany hoe fampiakarana ny fahefamividiny na any amin'ny sehatra tsy miankina io a na ty amin'ny sehatry ny mpiasam-panjakana. Zavatra andrasanay faharoa de ny mba andefasana ny statut général ny agent public a ho an'ny aty amin'ny mpiasam-panjakana ary ny code de travail sy ny code de prévoyance sociale vaovao izay tao anatin'izay mandat voalohan'ny filoha zay a dia ny ezahana mafy ny mpiasa zany a fa tsisy vokany le izy a de zay no mbola anetananay zany ny fitondram-panjakana mba hijery an'izay. Ny faharoa dia eo amin'ny mpiasam-panjakana de ny fampiarana ny grille indiciaire unique izay efa ampy efa folo taona zay no nitakinany zay ndrisy hatramin'izao mbola tsy hita lay izy. Raha mahatsapa ny fitondram-panjakana fa ilaina ny mpiasa de tokony ho jerevana ny momba mpiasa zany na any amin'ny sehatra tsy miankina zany a na ty amin'ny sehatra ny miankina ary tsy misy zavatra mandeha moa zany raha tsy nitoekarena mihitsy no miarondoa. Ny zavatra nataon'ny fanjakana hatramin'izay de tsy nijery ny toekarena ka everinay hoe mba hananana n'izay hoe fampiakarana ny fahefamividy zay de tsy misy afa-tsy ny toekarena ny tokony ho jerevana. Raha mbola variana amina fotodrafitrasa ny fanjakana izay fotodrafitrasa tsy misy akony mivantana any amin'ny sosialy mpiasa de veriko fa dimy taona tsy
ahitana zavatra rira no an'ny mpiasa indray. Fa kosa any raha ohatra ka hijery anarina ny toekarena ny fanjakana dia mazava ho azy izany fa ny toekarena ihany no afaka hitarika vokatra tsara ho an'ny sosialy ny mpiasa. Manoloana ny toetra raha samihafa nandalo teto amin'ny firenena kosa dia mila mampivohitra ny firosoana ao anatin'ny fampiresana ny filoha ho ny fiarahamonim-pirenena asafidy androany. Ny ataontsika hoe ny fametrahana ny ataontsika hoe ny ataontsika hoe tsy fitoniana izy zany fa ny fandrindrana ara-politika zany ao anatin'izay. Raha antsika nahita ny zava-nisy tamin'ny milohan'ny fifidianana ny amin'ny vokatry ny fifidianana dia tsara isiny izay le hoe misy ny fifampiresahana raha mbola iroso anatin'ilay dingana indrindra ny ataontsika hoe fetrehana ny fifidianana satria maromaro ny zavatra atao hoe mila hatsaraina zany ao anatin'izay zavatra rehetraizay. Zay zany raha ohatra ny tena hoe jerena zay atao hoe famatotra amin'ny ataontsika hoe tontolo politika manoloanan'izay zany a dia atao hoe tokony anisan'ny zavatra anankiray a anana fijery hoe manahoana izay zavatra ay manodidina an'izay a tontolo politika zay. Zay ny voalohany. Ny faharoa dia makasika momba ny ataontsika hoe reo lay ataontsika hoe ny ara-tsosialy a ny tsy fandriam-pahalemana ary a ny ataontsika hoe ny tontolo manodidina ny fiatrehantsika ny ataontsika hoe ny zavatra maro samihafa ataontsika hoe ny lafiny ara-boajanahary zany ao anatin'izay. Ireo zany anisan'ny anankiray hoe raha mijerintsika zao ohatra ny makasika ny hoe ahoana ny o delestage izay tena mbola miverimberina io a inona ny fipetra tokony ho raisina ao anatin'izay a manao ahoana ihany koa ny makasika momba ny tsy fandriam-pahalemana izay ataontsika hoe tena me mianaka manao ahoana ny ataontsika hoe ny firindrana satria atrehana an'ilay ataontsika hoe mety ho ny tontolo voajanahary zany ao anatin'izay a. Andrandraina ho ny fanehokevitra ny andraisan'ny filoha ireo sosikevitra samihafa ireo. Ny alady amin'ny valora alina no hitafa amin'ny vahoaka malagasy ny filoha ary ivantana amin'ny hainao manjerim-panjakana izany. Manoloana ny kabaro ataon'ny filoham-pirenena amin'ny faran'ny taona, maro amin'ny malagasy no miandrandra ny mba hijerena ny lafin'ny sosialy, indrindra ny resaka vidim-piainana ary ny anamafisana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena. Nisongadina ireo tao anatin'ny fanehokevitry retolom-pirenena ny laza ny etaetany. Manoloana izay kabary ho ataon'ny filohan'ny repoblika amin'ny lahady ho avy izao izay. Voalohany indrindra aloha izany dia mifampidinana faharim-piainana fa mamay be ilay fiainana. Mba tokony ho jerena ny sosialim-bahoaka sy ny zao zao ho avy ny cyclone ny tondratrano rehetrarehetra iny dia jerena ny olona sahirany. Ny andrasanay izany a mba hijereny filoham-pirenenanay madinika satria tena tsy zakanay tsony ilay vidim-piainana iainanay amin'izao. Izay ny andrasanay. Vidim-piainana fandriam-pahalemana ny filaminana izany zao hoe ty aminay aty ambanivohitra ity tena miaina midalo mihitsy izay amin'izao andro izao. Ny anay izany zavatra angatahako amin'ny filoham-pirenena dia mba fampiakarana ny karaman-piasa e dia tsisy havana fa mba hampitoviana daholo ny prive sy ny fanjakana satria ny prive tsy manaraka ny tenin'ny fanjakana mihitsy izany aloha atseto fa izay tiany ataony atao dia izay tompoko mba angatahako. Andrasana amin'ny filoham-pirenena voafidy amin'izao angambany a raha nay aty ambanivohitra aloha dia mangataka amin'ny président mihitsy izay a mba averina ny drafitra teo aloha hitsangana amin'ny vokontany. Aleo tompoko aleo fa aleo tena amin'ny vokontany fa raha hikatsaka fandriam-pahalemana ianao na hikatsaka tompontsohan'ny hoe mpandroso ny vahoaka ianao a tsisy afatry ny vokontany. Izay tompoko taloha tompoko ny vokontany raha vao mivory ny fokon'olona vorin'ny lehibe amin'ny vokontany a tonga dodoly amin'izao tompoko na amin'ny président mpokontany ara tsy hananan'ny olona ena masontsony tsy hananan'ny olona maty a le firaisakiana mpokon'olona. Ny tena miaina ety ambany ravinkazo ity ny filaminana aloha satria raha manan-karena ary ianao lasa ny zalao anatin'ny raim-pimaso ny zavatra ny arianao mandritra ny folo taona roapolo taona filaminana. Faharoa manarak'izany ny resaka sosialy hoe raha misy tsy fahasalamana tompoko any amin'ny hôpitaly tena goavana ny vola ilaina raha tsy manam-bola zany miditra hôpitaly anisany hoe miandro fahafatesana dia zay resaka sosialy sy fandriam-pahalemana zay
fa ny famoronana asa ho an'ny tanora mba iova amin'izay ty firenena ity a ny olona atao mahita asa daholo satria sahirana mihitsy zao ny olona ny fahitana asa fandriam-pahalemana koa mafisiny zay koa zao mbola tsy ampy fandriam-pahalemana koa tena mbola tsy ampy be dia be zavatra andraindraiko amin'ny kabaron'ny filoham-pirenena amin'ny faran'ny taona zany a dia mba ahita tombontsoa amin'izay ro vahoaka majinika zay efa ny afy hatramin'izay ary koa mba tsy ho zatra hoe ho tambazina fa tokony hoe mba homena asa zany ireo satria ireo any raha manam-bola tsy etehatra fanampiana etseroa zay zany anany zavatra mba angatahako a tokony mba ezahany amin'izao fiainana efa hita fa sarotra zao ia zany nianjanjaika ny kabaron'ny filoha mitaona ho avy zany a mba hijerin'la sosialym-bahoaka sy ry fanjim-pahalemana zany zay zany tena maika zao ny anahy zany amin'la fiainana mba tokony ho jerenyla re mihitsy la sosialy a fanjim-pahalemana tanan-dehibe sy anje sy ambanivohatsy ny kabaron'ny filoham-pirenena mba ndraindraiko amin'ny taona ho avy dia mba hiara hifampidinika an'la séance dia mba ilamimany tany ilamimany amin'ny 2024 ny vaovao mahakasika ny fambolena nanahoana ny akony atao hoe fiatrehana ny taom-pamokarana manaraka ho an'ny taom-pamokarana 2024 sy taona 2024 ho avy io isany hoe tsika ao anatin'ny fampahalalam-bavoa moa ny mahakasika izay akoatra izay ihany koa ny faradoboka tetsy amin'ny plaza ampefrotetsy mahakasika ireo karazana formation na fampiofanana maro samihafa izany isany ho arahantsika ao anatin'ny tapany manaraka ny fampahalalam-bavao avokoa moa ireo arahantsika ny mahakasika izay asa fanaovan-gazety mpanao gazety iray miasan'ny manankara tsona hoe Rakotomalala Rossignol no nalain'ny polisy avy ety Antananarivo tany an-toerana omaly ary noentina no adiadiana etsy amin'ny sampandraharamisahana ny cybercriminalité anosy androany ny solombavam-bahoaka ny manankara no nitory azy no niresaka fanalam-baraka ny folakandro teo no nandeha ny fianoana azy araka ny fampitam-baovao azo nanatrika izany ny avy amin'ny ho lavitry ny mpanao gazety toy izao ny fandehan'ny raharahany enjehana azy ny rarosoany vahoaka tao amin'ny pejy facebook ny ho depute io tamin'ny noely teo nisy disotsipelina nefa izany ka nyvadika teny mamofady niteraka fanafitohinana samihafa ilay publication avy eo rehefa nantsoana tamin'ny antso antaribi ilay solombavam-bahoaka androany dia nilaza fa ilay mpanao gazety no samborina io no tomponantoka tamin'ny fanaparitahana ilay soratra mamofady tao amin'ny pejy facebookny tsy nenti nitondra fanazavana kosa izy hoe nanao piratage compte ve ilay mpanao gazety sa nizara vaovao sa antony manao ahoana no ilazana azy ho tomponantoka amin'izany efa mandeha ny fanadiadiana ary aleo ny mpanadiady no hanazava ny antsipiriany avy eo hoy ity solombavam-bahoaka ity rehefa nanontaniana tamin'ny alalan'ny antso antaribi nampametra-pantaniana ny mpanara-baovao maro ny fomba nisamborana ity mpanao gazety ity tany manakara omaly nasaina nivory ireo mpanao gazety maromaro tany an-toerana omaly fa hoe anao valandresaka ny solombavam-bahoaka tsy nisy akory anefa ilay valandresaka fa fisamborana no nitranga avy eo toy izao ny fitantara ny mpanao gazety nanatrika ny zavanyseho omaly polisy no tonga teo polisy roa iraka avy any amin'ny brigady a misahana ny criminel criminalité avy any rosy dia zareo zany namitary hoe izy rosingolona eto aminareo a dia niteny moa rosingolo hoe zano izy ndao anao manaraka anahy ary amin'ny postany polisy commissaria anjany vato mandakara di eo moa zany mbola efanazava sara sy hoe tsy fantatsinay tsara le antony le raha tato fa hoe inona ty izy ny mitory a fa fombaonona fana mankanareo antina manay ty di tsy hotaratasy ory zareo avy any amin'ny fitsarana Antananarivo procureur sebtiti zay no nanasinatsira le taratasy fisamborana teo aloha zany no karazana hoe tonga de hoe hoentina miatra Antananarivo fa sy nanaiky ny mpanao gazete eto zany efa fampiraraha teo a di miantso reto polisy iraka reto tany amin'ny tsy haiko hoe fiveny zareo tany angano tany amin'ny naniraka fa avy eo hoe atao famitorana eto manakara ihany ny rosingolna amin'izao di nanatsika an'izay mihitsy any tenana amiko zany satria ao anatin'ny vice président ny ordre des journalistes de madagasikara tsy afito fa ny tenanay manasika n'ilay fanadidina tao zay naharitsa ray mahery teo zany zay fakanambavany rosiny olona zay a tao amin'ny drone polisy eto manakara de
vita ny PV fa hoe atao impression ny PV di nianjan'izay impression ny PV zay a akory nefa mbola sy tonga ny impression an'izay PV zay a di tonga di nisy niasa indray ry zareo hoe tonga di miakara aty Antananarivo aloha fa PV io amboarina aty Antananarivo any. Efa nisy fanambarana saika nataon'ireo mpanao gazety rehetra tany Manakara momba ity raharaha ity androany saingy tsiraikitra tamin'ny ora farany zany. Milaza ny itondra fanazavana ihany koa ny ho lavitry ny mpanao gazety aoriany ny fiainoana. Ady amin'ny kolikoly fitsarana roa ny eto Antananarivo sy an'ny Mahajanga ihany amin'izao no miasa mandray ireo dosie rehetra manerana nosy mahakasika ny raharaha mifandray amin'ny kolikolina ny PAC. Izy ireo no mifandimby sy mifampizara ny fitoriana rehetra. Anisany ahitana vokatra betsaka amin'ny fikirakirana fitoriana maro ny ratsan'ny paka atao Mahajanga tamin'ity taona ity. Fanadihadiana maro no nandeha tamin'ireo dosie avy tany Antsiranana sy Antalàha. Mbola tsy nisy hididiny voaka kosa nefa na izany aza hatreto. Akiran'izay, anisany endrika mampisatra ny dosie maro izany raha ny fanazavan'ny Rivon'Andrianina Rabardon, mpandrindra nasionaly eo anivon'ny paka. Tsy nanamarika ireo dosie mbola eo an-dalam-panadihadiana kosa nefa izy ireo tamin'ity tatitra natao ity. Ny fanamafisana ny fomba fiasa sy ny fametrahana ny paikady ampandehanana ny asa amin'ny taona ho avy ny teny any mbana tao anaty ny tatitra natao. Mbola tsy nasehaka an'i Madagasikara ny fametrahana ireo ratsa mangaika ny paka izay afaka hitarainana sy ametrahana fitoriana ny amin'ireo faritra. Tsapanefa tato anatin'ity taona 2020 ity fa anisan'ireo tena anjakan'ny kolikoly avolenta ny faritra sasatsasany hoiatrany ny fanazavany. Sakana iray mbola mahalavitra ezaka ny ady atao anefa ny tsy fahafahan'ny olona maneo ny fitarainana. Manolohan'izany, apetraka ho tanjona ny fametrahana biraon'ny paka ny fianarantsoa amin'ny taona ho avy io. Raha tsy hahivina, efa nanomboka ny taona 2020 no nanaovana ny appel d'offre amin'ireo magistrat izay anodina sy anatanteraka ny asa ny toerana. Tsy mbola tafajoro anefa hatramin'izao ity fitsarana ity. Ho fanatsarana ny vokatra azo kosa no ametrahana ratsana vaovao sy ao fianarantsoa izay sahana ny fikirakirana ny dosie rehetra ao an-toerana sy any amin'ny faritra Toliara. Notsipihin'ny mpitarika ny paka trano mofa laharam-pahamehana ho azy ireo amin'ny taona ho avy io ny anitarana ny ratsan'ny paka mba anakaikezana kokoa ny vahoaka. Faradoboky ny fampiofanana izay karakarain'ny Canal 7 Events sy ny mpiara-miasa aminy tsy ombo ny efitrano fivoriana androany. Misy mipetraka ka hatreny ivelany varavarana, fanamboarana savony sy savoka no nampianarina io marainy io. Mikasa ny amorinasa tena, izany hoe orinasa ho azy manokana, ny ankamaroany ireo mpanatrika ny fiofanana izay rehetra nanontaniana. Za miantsa amin'ny orinasa tsy miankina iray dia mba tiako hoe anana orinasa kely aho izany amin'ilay fampiofanana rehetrarehetra dia manatrika foana fampiofanana rehetrarehetra izay mandalo ato. Efatra amin'ity izao ny fampiofanana nataoko. Patisserie de gana teny asoavina de momba charbon de ty manatika ity de raha rehefa indray mbola hiatrika fa andeha hody any ambanivohitra raha mavita fiofanana arakarak'izay vita eo de any manao pratika satria izay manofatranony aty de teritery ny toerana ipetraranay. Nahafapoano ilay izy na zavatsara daholo e sady manala fahasahiranana konokoa satria zavatra misy eto toerana daholo ilay izy sady afaka vokarina tsara. Mieritreritra ny anao iny ianao izany aorianan'ilay fifanana androany? Mieritreritra ny anao an'ilay savony aloha hoe io moa ilay savoka koa moa afaka atao ihany. Ilay izy ianao ny tonga dia fahasoavana be ho anay satria mampandroso ny fiainana izany ilay izy e. Betsaka ny zavatra azo ao anatiny dia azona asako dia afaka mba manangana toerana izany e. Famokarana anazy. Afinatra fa nanao koa tany ivelany tany fa teto ny tena nazakoko filinina. Inona ilay hoe filinina azy? Tonga dia mba hoe hitako hoe azoko mivangana izany ilay savony tamin'ny composition teo. Naorina an'ilay fifanina izany dia mieritreritry ny anao ina? Tena anokatra anao formation anao anay an-trano ahy mba hanao atelier kely fanana mba hanao atelier. Mbola mitoeram-pitso ny fiofanana, fanamboarana fromage ny maraina ary fanamboarana loko ny folakandro. Amin'ny valora sy sasany no manomboka ny fampiofanana ny maraina raha toka amin'ny roa ora kosa ny folakandro. Ankatoky ny fety isika
Mila tandremana tsara ny fikarakarana sakafo hisoroana ny fanampoizinana ara-tsakafo mety hitranga. Ireto ny tena mila fitandremana rehefa hikarakara sakafo hoy ny sosokevitra ireo matianina amin'ny fikarakarana izany. Ny atody, ny menaka, ny hazandrano ary ny sakafo tahirizina. Raha ohatra izao ianao a manao sakafo mikarakara mayonnaise a, raha ohatra manao mayonnaise fait maison zany dia atao amin'ny androtriny a mba ho manitra kokoa ny saina hoe vaovao frein zavatra atao. Fa raha ohatra kosa hoe le amin'ny boaty a dia efa mety fa atahorana indray amin'iny hoe so de misy le périmé dia amin'iny makarary ny olona. Raha mampiasa ianao a asiana crudité a atao maivamaivana dia asiana charcuterie kely a. Raha mampiasa fruit de mer sao manko mihidy mipêche zany hoe tsy afaka mampiasa mirobaroba amin'ireny fa sao sanatria tratra le intoxication raha misy poison le ton matetika no tratran'izay. Misy karazan-tsakafo tsy azo afangaro ihany ko misy tsy azo hoanina miaraka. Ohatra zao manao mayonnaise a dia tsy tsara loatra ny misotro coca na mihinana mananasy fa tonga dia makarary kibo matetika. Misy olona mazaka dia misy olona vao mihinana an'izay dia tsy mazaka. Dia misy ihany koa ohatra hoe mividy zavatra amin'ny boaty izy dia efa ela sy ohatrany dia iny ny afangarony amin'ny sakafo ampiasaina dia tsy dia mety. Ankoatra ny sakafo mila fitandremana ihany koa ny alkaola hoy ny mpitsabo. Misy fampafantarana efa misoratra amin'ireo zava-pisotro misy alkaola ary mila mahay manaraka tsara izany mba tsy hoatra amin'ny zaka ny toe-batana ny tahan'ny alkaola lanja. Mety hitarika hatramin'ny fahafatesana ny fahamamona ka mila fitandremana ihany koa. Raha mihoatra ny 2 grama eo izany isaky ny litatra ny lanjan'ny alkaola anatin'ny vatana eo izany dia efa ataony andala izy dia eo matetika mitranga an'ilay izy fa eo arakaraka ny olona. Misy ny olona vao kelikely dia efa torana, misy elabe vao torana. Misy ny efapihinana toaka amin'ny sotro matetika nefa mpanao an'izay fa misy koa na vao misotro araka be dabe ny sotrony dia amin'izay. Dia raha azo atao mihitsy izany tsy misotro raha hoe tsy maintsy sotro zany dia ny faransay kely. Fa raha sina tratra an'izay hoe torana vokatry ny toaka izay a fisehon'ilay izy aloha izany dia malemy ilay olona, malemy be mivatany indray manontolo dia izy moa izany tsy miteny, tsy mamaly, tsy mihetsika, midina ny tosidrany, mangatsiaka be izy amin'ny fotoana iny. Ankoatra izay, mila ray maso tsara ihany koa ny zava-pihinana na fisotro vidiana eny an-tsena sao efa lany daty na zavatra efa simba fa naverina no diovina fotsiny. Lafim-baovao hafa mbola mitohitra amin'ny rampitso ny tolotra amin'ny entana samihafa hita ao amin'ny Egio Shop. Ankoatra ireo entana maro azo isafidianana dia misy ny fihenam-bidomenanao mpanjifa ny tolotra tahaka ny hoe mividy ray mahazo ray. Manomboka amin'ny 1000 ariary dia efa mahazo entana. Misy afaka atao fanomezana ihany koa ao anatin'izao fety izao. Efa tapitra ny krismasy efa tamin'ny alasinainy lasa teo kanefa n'izahay eto amin'ny Egio Shop dia mbola manao an'izay grande promotion de Noël izay. Rampitso ny farany, rampitso fahatelopolo ny volana desambra. Ny ao aorianan'izay mbola tsy fantatra fa ny tianay teneny eto aloha dia hoe rampitso ny farany dia araroty. Promotion be mihitsy a, misy karazana article izay hitanareo ety a. Ny Egio Shop moa izany dia trano mbaritra botika anankiray izay miompana amin'ny fivarotana artikla momba ny kolotsaina aziatika dia ny K-pop kolotsaina koreana sy ny manga kolotsaina japone dia manao izay grande promotion izay mbola mitohy ety amin'ny Egio Shop ety. Raha tsy dia fotsiny hoe misy zao ny kolian vidy ray dia mahazo anankiroa amin'ny vidiny 2000 ariary na 20000 ariary anankiray vidinao dia mahazo kadô anankiroa izay safidinao izay tianao amin'izay vidiny 2000 ariary izay. Ao ihany koa izao ny tolotra kashbosha izay mividy ray mahazo ray izany hoe amin'ny vidiny 14000 ariary na 7000 sy 1000 dia mahazo ray ianao raha mividy an'izay kashbosha izay. Amin'izao moa mamelimbelo ny gripa dia ilaina izay miaro vavahorina izay na ataoko hoe tsy mpakafy an'ilay kolontsaina ary ianao fa tsy ahita tolotra tsara be ohatrany satria izy ireto dia lavabla tsara mihitsy sasana dia pasohana dia afaka verenina ampiasana indray dia mora be ny vidiny. Rehefa tonga ety ianao dia maro koa ny tolotra satria miaina 1000 ariary ny ankamaroan'ireo entanay ety amin'ny Egio Shop ety fa mila manantona ety amin'ny botika ianareo. Ankoatra izay ho an'ny rampitso dia hiavaka ny fotoana ao amin'ny Egio Shop noho ny fisian'ny journée culture asiatique
misy ny etsika maro andraisana anjara mandritra izany. Dia mety hoe izay ianao ray aman-dreny ilay tokantranao vao nahazo vola satria izay tokoa vao tena farany volana dia mbola mitohy izay tolotra ny izay rahapiso ety amin'ny eo shop ety a misy ihany koa moa izany ny journée culture izay antsika satria rehefa tonga ety ianao dia tsy hoe miantsena fotsiny fa afaka manao aktivité maro hafa ohatra hoe mandindy manao karaoke a sisa satria izay no ma hoe animation de vente asy Jean-Pierre raka izany fotoana misokatra amin'ny 6 ora hatramin'ny 10 ora hariva ny Eco Shop. Misokatra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny 10 ora hariva izay ety amin'ny Eco Shop rapitso dia tsy misy loha izany service de livraison satria misy an'izay hoe journée culture izay tika izay ety amin'ny boutique fa rehefa tonga ety ianareo dia tsy maintsy vorahina foana afaka mangataka conseil ianareo ray aman-dreny fa vonona indray ianareo ampifaliana be izahay tsy ny ray aman-dreny fa ny tanora rehetra sy ny ankizy izay mpakafy ny kolontsaina azy antsika dia asainay avokoa. Mbola maro ireo vavao arahantsika ao anatin'ny tapany manaraka ny fampahalalam-bavao avy eo isan'izany ireo tranga mpiaramonina sy ny atao hoe maresaka tany ankazo be tany izany mahakasika ny fiatrehana ny tsy fandriam-pahalemana moa izany ankoatra izay ny maresaka iraisam-pirenena sy ny maro hafa famelohan'izay dia ho arahantsika toy izao ireto dokam-barotra manaraka ireto. Araka ny efa natsidika teo dia isan'ny horantsika tanatin'ny tapany manaraka ny fampahalalam-bavao ny tranga mpiaramonina ka isan'izany ny vavao tany ankazo be tany izany sy ny fampandry fahalemana izay ataon'ny zandary amin'izao fotoana izao manao ahoana tokoa moa izany raha ny fanazavana teo anivan'ny zandary moa dia efa mandry fahalemana ny any ankazo be amin'izao ary mbola ao anatiny izany izy ireo raha ny fampahafantarana izay hatrany isany fandarana izay hoarahana amin'ny alahady hariva izao eto amin'ny ABC ny ABC lodge izany isany ho rahantsika ao anatin'ny hamaranana ny taona 2020 sy 2020 moa izany hiarahana amin'ny ekipa ny Mena Masoandro sy ny ekipa eo anivon'ny IVAK izany ankoatra izay ny maresaka iraisam-pirenena ho rahantsika toy izao avokoa ireo vaovao ireo. Iavaka ny famaranana ny taona 2020 sy 2020 eto amin'ny IBC ny alahady faraika amin'ny 30 ny volana desambra ho avy izao miaraka amin'ny ekipa ny Mena Masoandro sy ny IVAK. Manomboka amin'ny anora hariva ny fandaharany IBC Lodge, mpanakanto maro ihany koa no nasaina manokana nafana izany mandritra io fotoana io. Iavaka ny fotoana iarahanao amin'ny fahitalavitra IBC ao anatin'ny fitsenana ny taona vaovao 2020 sy 2020. Entina manamarika ny farany taona dia ny ekipa ny production rehetra teto amin'ny fahitalavitra IBC izany hoe ivondronan'ireo mpanao fandarana sy mpanolotra fandarana rehetra eto dia nanomana fotoana anankiray nataontsika hoe IBC launch izy io andeha amin'ny alahady farany taona izao izany manomboka amin'ny 6 hariva izy io dia ataontsika jerotodika daholo ireo fotoana rehetra nafinaritra nandritra ny taona 2020 sy 2020 ny vokarin'ireo mpamokatra fandarana rehetra teto amin'ny fahitalavitra IBC ho hitanao daholo izany ireo ohatra nisy an'izany fotoana izany teto hoe Big Mama nisy fotoana tamin'ireny vanim-potoanan'ny paka ireny dia niara-niala volontsika io fotoana io izany no entina ifampizarana amintsika entina miatrika ny aliny ataontsika hoe réveillon izany dia sanatsika rehetra tsy isaraka aminay iaraka ikorana antsika iaraka amina artista ihany koa misy andreo artista efa nandritra an'ilay fotoana an'ilay fandarana ireny fa misy ihany koa artista iaraka ikoranao ny ekipa ny production rehetrarehetra dia iaraka ikorana ao daholo ihany koa ary iaraka ikorana aminao dia asaina ianao amin'ny farany taona izany iraika amin'ny 30 desambra manomboka amin'ny enora dia aorianan'izay tsika aorianan'izay lanja izay dia mbola tsy aivina ihany koa satria anisan'ny fotoana akaiky vao tsy ela akory izay nisy an'ilay fifaninanana noely entina nanamarika ny noely dia ho verenantsika banjina ihany koa izay fotoana izay hiaraka hikorana izany sika amin'ny alina iraika amin'ny 30 desambra aza misaraka amin'ny fahitalavitra IBC. Famokarana tantsaro 2018/2023 alina no sitraka masomboly sy zezika manerana ny faritra 50 ho an'ny taom-pamokarana 2020/2024 raha nitatitra nataon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana.
Atramin'ny 37 sy 8 alina sy 3 etsikilao ny vary masomboly rato ka 80 sy 5 arivo sy 8 alina sy 7 etsikilao ny zezika ANPK nozaraina nanomboka ny volana novambra teo. Tao anatin'ireo ny faritra Vakinakaratra no nahitana tantsa betsaka indrindra misy 80 sy 300 sy 5 arivo. Ny faritra Boeny kosa no nahazo masomboly betsaka indrindra ateo amin'ny 577 sy 4 sy 8 alina kilao. Ho fanatrarana ny tanjona ho any amin'ny fahavitatena ara-tsakafo moa no antony izao raha ny fampahafantarana nataon'ny ministera trany tamin'ny alalan'ny tetikasa purpara na projet d'urgence de renforcement de production alimentaire fa tsy ny bada vola ary miara-miasa amin'ny fidano nanaovana izany. Andrasana ny toizany ezaka amin'ny fanampiana tosika ireo tantsaha mpamokatra manoloana izao olana ara-toekarena sosialy goavana diavin'ny firenena izao. Raha io taremarika io moa mbola manodidina ny ray isanjato ny tantsaha ny sitraka zezika sy masomboly. Andrasana amin'ny mpitondra kosa ny imasona amin'ireo fototra fitrasa iankina ny famokarana any fotony ankehitriny. Mbola goavana ny ezaka ary tsy tokony avela hiady irery ny tantsaha mba hanatrarana ny tanjona amin'ny fahavitatena ara-tsakafo. Sosialy voafeny fandriam-pahalemana ao Ankazo be ho ny fampitam-baovao avy amin'ny zandarimaria pirenena manoloana ireo endrika fakanan-kerin ny sesy tatoato amin'ity distrika ity. Tsy nisy intsony ihany koa ny tranga vaovao ary efa navotitra ireo olon-dratsy avokoa ireo nalaina an-keriny ka isan'izany ireo olona roa farany teo. Anarivon'ireo vatan-dehilahy niara ny salaha tamin'ny azandary nanatanteraka ny tanamary ny fandriam-pahalemana. Tanàna maro tao anatin'ny distrika Ankazo be manontolo no nanaovana izany hetsika izany. Mitohy izany fametrahana ny famandriam-pahalemana maharitra izany ho fampitam-baovao. Manampy azy ireo ihany koa ny tafika malagasy. Misy ihany koa ny fampianarana sy ny fanentanana ary ny fampiarana avy hatrany ny mpakiady iadiana amin'ny ambana rehetra makasika ny tsy fandriam-pahalemana. Tsy niterena nefa ireo olom-pirenena ireo fa izay resy lahatra amin'ny fandraisana andraikitra miaraka amin'ny mpitandro filaminana no nanolo tena. Ratsa ivina, tato anatin'ny roa volana farany niana hery vaika ny tranga fakanan-keriny tao Ankazo be ary lasa fitadiavam-bolan'ireo anatin'ny tambazotran'olon-dratsy piraitsy kombakomba mihitsy moa izany. Nisy ny fepetra nyraisin'ny tompony andraikitra isan'ny tokony sy ny zandary tapaky ny volana desambra teo izany. Olona maro no atratraka isan'izany ireo miaramila enina sy zandary telo voalaza fa isan'ny atodonikotrika ny fakanan-keriny ity izy ireo izay efa samy nahiditra ponja enitsy afa avokoa. Nisy ben-tanàna roa sy olon-tsotra roa hafa ihany koa ny doboka ponja noho ny firaisana tsy kombakomba. Sarin'ny polisim-pirenena ireo vehivavy roa manao ny asa fisolokiana milaza mahavita manao taratasy fandefasana mpiasan'ny Kanada. Taratasy osika no ampiasain'izy ireo amin'izany. Mitetina 9 miliara ariary ny vola efa azon'ireto olona ireto tamin'ity asa fisolokiana ity. 7.5 ariary isan'olona kosa no alain'izy ireo. Manome taratasy anaovana ny entretien ireto olona ireto rehefa azo ny vola. Iny taratasy iny avy eo no hoentina any amin'ireo tena tompona andraikitra amin'ny fandefasana olona hiasa any amin'ity firenena ity. Olona efatra no efa lasebatra izy ireo. Fitoriana avy amin'ireo olona ireo no nahafana nanao ny fikaroana. Teo ampandresen-dahatra olona hafa ihany koa izy ireo no saron'ny polisim-pirenena. Efa niakatra fampanoavana ary nampidirina mponja vonjimaika ireto olona ireto miandry ny fitsarana azy. Mbola misy olon-kafa ahiahiana ho naman'izy ireo ihany koa. Araka ny fampitam-baovao samihafa mbola mitohy araka izany ny fanadadiana mahakasika ity raharaha ity. Marina fa anisan'ny maharoboka olona maro ny fafana miasa ny ivelany. Mbola maro nefa ireo agensa tsy mbola ara-dalàna amin'ny fandefasana azy ireny eto amintsika izay ilaina fahamailoana hatrany indrindra amin'ny fisafidianana ireo firenena andefasana mpiasa avy eto Madagasikara. Eny Anosy avaratra. Tany mirefy 4 hektara mahery ao amin'ny fokontany isahafa no fantatra fa misy mivarotra tsokosoko ao amin'ny tambazotra Facebook. Filazana fivarotana ny ampahan'io tany io tao amin'ny Facebook ny nanaitra ireo mponina tompony tany araka ny fitarainan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety androany. Nisy andian'olona tonga teny toerana tao aorian'izay ary milaza fa manana taratasy manamarina fa azy ireo ny tany. Anjaton'izy ireo ny voankasika ity ady tany ity. Tsy manaiky ny fakanan-keriny tanin'izy ireo ary ny lanja sorabaventy androany.
Nisy olona tonga teo nitondra panera zany tondra olona ividy an'le tany nijery tany amin'ny tambanjosa serasera zay dia effectivement tany le misy annonce be dia be any hoe amidy le tany mbola moa mahafantatra hoe anay le tany dia niaraka taminay teo nyfokon'olona dia rehefa avy eo a lasa zay nandeha rehefa lasa zay nandeha dia niantso ny président fokontany indray zareo hoe ho avy any zay dia tonga ry zareo dia mifampiresaka taminay hoe aa anay ny tany fa tsy anareo fampiseho taratasy nefany a dia samy lasa nody une semaine après an'izay a tonga indray ry zareo andeha hanao an'ilay pike nefa izahay zany tsisy an'ilay hoe fampisehoana taratasy dia tonga indray ry zareo avy eo a dia tsy navelan'ny fokon'olona moa fa hoe a antsy mazava dia lasa ihany ry zareo farany tsy haiko herinandro ihany sa tsy haiko firy andro tao arina an'izay a niverina indray ry zareo ary nitondra gendarme nanao pike zareo a dia namaritra ry zareo a tsy nitondra tsy nampandrery fokon'olona tsy nampandrey président fokontany a tsy nitondra géomètre dia ka maître ny nametara an'zareo anazy a dia zay ny atonga an'ilay hoe lasa tafiditra taony tanyny otepi ahitana kianja fanaovam-baolina biraopokontany efitrano sekoly trano finenina maromaro tanimboly ary fasandrazana eo amin'ity tany hitrangan'ny olany ity velotaraina min'ny fokon'olona hatramin'ny filoham-pokontany manoloana ny zava-mitranga avara tiana hotsindrina zany ny olona eto zafa zany a dia malahelo amin'la tany eto hoe mba tsy ho lasan'olo tokana fa mba hanaovana fotodrafitrasa zay tany malalaka eto safa zany a mba tian'ny olona eto mba hoe tsy ho lasan'olo tokana fa hanaovana fotodrafitrasa ohatra oarianao a efa mifeno be ny lise etsy anosy avarana dia mba etaetan'ny olona zany hoe mba asiana anexa lise eto zafa ny tenako zany efa nanao tatitra tany amin'ny commune anosy avaratra sy tany amin'ny distrika ny avaradrano fa tena marina ny tanjona zany hoe mba tsy ho lasan'olo tokana le olo ny tany manay mafy amin'ny fiatraikan'izao fikasana aka ny tany finenina sy fivelomanaizy ireo izao iretimponina ao amin'ny fokontany isahafy ireto efa nisy andehan'olona nilaza tamin'izy ireo fa tsy maintsy amidiny tamboly tamin'ny taondasa ka vola dimy etsy avy isaky ny tompon'ny tany nanerena azy ireo ho vidin'ny tany noho ny tahotra sy ny fandrahonina samihafa nisy nanaiky nandray ny vola izy ireo anatany ambolena tsony zay zao nefa fambolena no ipetrahanay ty asafy ety ary zay ny terena akan'la vola dimy etsy tamin'izay fotoan'izay ny volonay teo a mbola volo tsy vokatra tany mbola tanora kely daholo no netana satria hoe hoalaina daholo io fa raha tsy alana dia tsy azo la vola terena zay tompoko akan'ny vola io fa tsy sitrapolay nanome an'azy tsy namboly tsony zay satria io zao le tany le azotsika jerena mihitsy fa tsisy ninonao malalaka be dimy amy telopolo mianaka menada zay no namboly teo dia nalana daholo zay nandray an'la dimy etsy ny terena fa tsy sitrapoinay le izy dimy etsy avy rahonana tamin'ny olo tokana zay tena hoe mampatahotra moa zany zay dia hoe tena matao tsy afaka hoe jetsy ny mandray anao na tsy mandray a dia lasa foana la tany zay fandrahonana zay hoe lasan'olo tokana la tany dia la olona nalasa azy tena olona atahorana moa zany hoe sarotra la miteny la anarana fa tsy henona atahorana fokon'olona dia namezay tena fa tsy fidiny namezana ali zany satria nanay a mbola atao hoe ray aman-drenanay tena hoe mbola zazakely ohatra zany hoe dia efa tamboly teo zay zao zay efa manana anjafikely za zao namboly teo foana lasa ny zareo maimay foana ny tany akoatra ny fisindreo fotodrafitrasa eto amin'ity toerany ity manana ny lanja manokana amin'ny fokon'olona ity tany ity raha ny fanazavana mariana manokana ny terain ato ny terain ato a dia ny fokon'olona teto no nanamboatra izany voalohany a efa tamin'ny taona sivifolo sivinjato sy arivo tany hoaniny a ny fokon'olona nanao anazy re tsisy terrain akoatran'io atavaradrano io terrain io ihany koa dia nampiasaina tamin'io sport scolaire interrégional intercisco zavatra zava-dehibe sady mirakitra ihany koa ny tantarany safa io terrain io ny terrain eto zany ny ataoko hoe rakitra tantarany safa dia zao ny netomboan'ny hoe folo alindaty eto madagasikara dia teto amin'ity isafa ity rehefa nanangana miaramila radama voalohany a tamin'izany fotoana zany a dia ataoko tonga folo alina ny miaramilako saingy tsy tonga folo alina moa izy tamin'ny fotoanany fa lafito alina ihany ny vitany fa raha navalina no navena anazy folo alina la folo alina raha etsy misy dongony etsy misy hoe dongony jôba teo ny fikabariny radama tamin'izany a rehefa natao teto a ny matso voalohany a teto madagasikara manentana zay an'izay a ny tena tianay zany i kianja ny safy io mba hoe kianja ny folo alinda ho kianja ngeza indrindra manaraka ny mahamasina eto a madagasikara zany mba ho tombontsoan'ny
Ponina sy ny firenena mihitsy zany a. Miferimberina ny olana momba ny atany ity tatoato andrasana ny vaholana maharitra amin'izany. Any Côte d'Ivoire, amaty solika 50 tapitrisa litatra isam-bolana ho an'ny Guinée ity firenena ity. Tsy voafaritra mazava tsara kosa ny faharetan'ny fepotoana anaovana ny fanampiana. Omaly no fotoana voatondro tamin'ny fifanaova tsy nisy ny andinindinina amin'ny fanatanterahana ny fifanarahana sy ny fiarovana ny fitaterana solika ao anatin'izany. Fantatra tao anatin'izany fa hatramin'ny 70 tapitrisa litatra isam-bolana ny filana lasantsy any Guinée. Ny alarobia teo, tonga ny fampiraratan'ny ministry ny harena kibon'ny tany sy ny angovo ivoriana tany Abidjan tamin'ny alarobiteo ny ministry ny toekarena ao Guinée. Raha tsahivina dia nipoaka ny alin'ny 7 desambra teo ny tompo fitahirizan-tsolika lehibe tao Conakry renivohitra izay miantoka ny famatsiana solika manerana ny Guinée. Olona 70 no maty ary 75 kosa no naratra nandritra izany araka ny tatitra farany. Ny sabotsy lasa teo, 5 tao aorianan'ny fipohana no nanambara ny governemanta guineana fa hiverina indray ny famatsiana solika ao an-toerana ary ferana ho 50 litatra isaky ny fiara, 5 litatra kosa ho an'ny kodiaran-droa sy ny kodiaran-telo ihany no azona lalana ary tsy azo atao kosa ny mampiasa bidon hividianana solika. Hatramin'ny sy ny fipohana sy ny famaizana tao Guinée, tapaka ny famatsiana solika ary miteraka fikatsoana tanteraka ao amin'ny fiodinan'ny toekareny izany. Toerana samihafa no nahitana fetsiketsehana nataondreo andian-jatovo izay mitaky ny fiverenan'ny famatsiana solika ny herinandro lasa teo ary nisy ny afara tamin'ny fifandonana tamin'ny mpitandron'ny filaminana mihitsy izany. Ny alarobia teo koa ny governemanta guineana no nanambara fa efa maty tanteraka ny afo tao amin'ity tobin-tsolika izay nipoaka ity. Olona hatramin'ny arivo sy iray alina no voakasika amin'ny vatana vokatry ity loza ity araka izany. Vaovao iraisam-pirenena mifandraika amin'ny fampiasana ny intelligence artificielle. Notorin'ny New York Times, gazety mpiseho isan'andro amerikana eny amin'ny fitsarana federaly tao New York, ny 7 desambra teo ny OpenAI sy ny Microsoft. Noho ny voalaza fa fanitsakitsahan'ny retorinasa iretonjon'ny mpamorona ao anatin'ny fampiasana ny ChatGPT no anton'ny fitoriana. Tranga izay sokajin'ity gazety ity ho mety hanohitohina ny lazany sy ny fampidiram-bolany amin'ny alalan'ny dokam-barotra izany. Momba ny fivoaran'ny intelligence générative ary indrindra indrindra ny ChatGPT no fototry ny olana. Voalaza fa misy ny fandikana be fahatan'ireo lahatsoratra an-tapitrisany an'ity gazety ity izay arovan'ny zon'ny mpamorona. Tao anatin'ny fandrafetana ireto fampianarana ho an'ny be sy ny maro ao amin'ny ChatGPT. Nanambara nefa ny New York Times fa nanandrana ny fampiraraha tamin'ny Microsoft sy ny OpenAI izy ireo tamin'ny volana avrily teo, nampafantatra azy ireo ny ho fandraisan'ny fepetra manoloana ny fandraisana ireo lahatsoratra izay navoakany. Voalaza fa efa nisany koa ny sosokevitra natao tamin'izany momba fifanarahana ara-barotra eo amin'ireo tota saingy tsy nisy vokany. Tombana New York Times ho any $1 milliard ny onitra manoloana ity raharaha ity. Lasa toy ny mpifaninana amin'izy ireo eo amin'ny sehatra fampahalalam-baovao ireto orinasa amin'ny resaka teknolojia avolenta ireto. Raisina ohatra amin'izany vaovao avoakan'ny gazety izay afaka azo avy hatrany amin'ny alalan'ny fanontaniana chatbot. Manay araka izany ny gazety New York Times fa ionona amin'ny zavatra hita ao anatin'ny intelligence générative ny mpanara-baovao ka tsy hitsidika ny tranokalan'izy ireo intsony. Miteraka fatiantoka sy feny an'ny fidiram-bolan'izy ireo amin'ny alalan'ny dokam-barotra nefa izany. Na dia eo aza ny ambana amin'ny fisian'ny fifaninanana matanjaka sy ny fiainan'ny mpanjifa ny gazety an-tsoratra, mbola be mpanaraka ny New York Times raha oharina amin'ireo haino aman-jery lehibe hafa. Tamin'ny volana septambra 2018, manodidina ny 5.40 tapitrisa ny mpanaraka ny tambazotra tserasera'ny gazety New York Times raha toa ka 8.50 tapitrisa izany tamin'ny taon-dasa. Adiny ihany koa no entanay manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana feny ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mirary fety farantaona sambatra ho an'ny mpanaraka ny IBC News moa ny fahitalavitra IBC sy ny eto amin'ny sampana fampahalalam-baovao amin'izao fiatrehana ny fetin'ny farantaona izao engany hitondra soa sy fanambinana ho antsika rehetra izay taona vaovao ho avy izay velomatoko.